Vaovao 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 ao ao. Salama tompoko manasa anao anaraka an'ity vaovao ty vaovao. Salama tompoko vaovao an-tsary vaovao an-tsira vaovao an-kira tsy mitanila salama. Nataoko ny tsy teny fa tena tsisy fika sakafo efa hohanina isan'andro ny politika mankaleo izy ty fa haiko mba reraka koa ny saiko. Noraisiko adidy izy ity ka tsy maintsy efaiko. Ny filoha nasionalin'ny antoko hvm rehefa nanofana ny kandidany tetsy Antanimena dia nilaza fa ireo rehetra izay nitsipaka ny fanjakana dia tsisy ho tonga soa na iray aza eo amin'ny fitondrana. Ireo izay nitsipaka ny governemanta na ireo mpitarika na ireo mpanampy dia efa kaotin'ny adversera. Ka raha zay ady very sa raha tsy miady very seza? Anisan'izany ny antoko tim ho avoakan'ny antoko tany satria hoe mpamadika tsinona. Voatondro tamin'izany koa ry zareo Ambodivona, tsisy ny akitambitamby sady tsisy ny akifona. Nisy koa ny député hvm nitsipaka, tsy manahy zany hoy izy, ze te hiala de misitaka. Mbola tsy namaly kosa ny antoko tim an'ity déclaration de guerre be tahaky ny inona. 95 ireo nitsipa-pitokisana. Ireo tsy nitsipaka 17 ny isany. Tokony hi-demissionne ity gouvernement ity raha toa ka tena mazaka demokrasia. Zany teny an'izany fa azafady a! Fa ry zareo mpikambana ao amin'ny Armada rehefa nihaona tamin'ny filohan'ny assemblée Andriamatoa Hajo Ramatoa Christine Sara Georget. Tsy araka izany fa vao maika aza faliko satria nitoraka nitoraka nefa tsy nahavoa. Misy antony matoa tsy nety lavo aza misy miteniteny sao vidina lafo. Vato 95 ve de ho aiza? Ok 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 Ny bileta folo no lasa nankaiza? Ok ô ry sakaiza. Tsy eny amin'ny arabe tsony fa nao amin'ny assemblée. Misy John rapide raha je te merci. Tsy pindy anaty maso valopy folo avy eo manjavo. Asa lafiny toekarena raha maravoravo. Mitady ody vetiny ny rano natsakaina. Efa nangotraka ihany izy teo raha tsapaina. Ireo mpigrevy ny Air Mad dia tsy mba nakaina. Mandrapahazony ze tena ilaina. Mpikambana sivy ao amin'ny CA no voalaza hoe hametra-pialana. Angaha manjavozavo ihany aloha hatreto ny toe-draharaha satria mbola tsy nanambara mazava ry zalahy. Asio sôfera ihany e fa ny teo aza tsy fidiny na bandy na sipa zao nga misy afaka manidina. Tonga de mekara ze mahefa ny vidiny de ny hafatry rajao e ze tsy taingina de midina. Marina zany bôlô a, sivy niala bala, nanipy con. De nametraka fialana. Aleo zalahy miala sao mampiakatra tension. Tsy ambiko tsisy parachute avy eny ambony avion. Ny tohiny no tsy hay, ny fantatra de zao, ny filoha efa niteny hoe hosoloina vaovao ireo mpikambana zay hiala na de malaina ny handao, misy seza volamena angamba ao anatiny ao. Niala tsy ho PCA, ingahy Rabarinjaka, tsy niandry ela ny toerany de efa nisy naka, olom-panjakana tsy zoviana maintomilaly Léon Rajaobelina. Fa tsy iza akory zany mandri. L'Afrobasket, l'événement attendu de tous avec Telma. Du 11 au 19 juillet 2015 au Palais des Sports Mahamasina Antananarivo. Alefa Madagascar! Réveille ta passion sur le terrain du 11 au 19 juillet 2015 au Palais des Sports Mahamasina Antananarivo. Réserve dès maintenant ton billet par MVola uniquement avec parking et place assurée pour seulement 15 000 ariary. Choisis ta place sur www.telma.mg. Alefa Madagascar! Presenting sponsor Telma, event sponsor Huawei, Official Bank BNI. Dans le cadre du DIU, sous le haut patronage du ministère de l'Industrie et du Développement du secteur privé, Kentia Holding SARL organise le Salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi du 9 au 11 juillet 2015 à l'hôtel de ville Analakely. Stand, recrutement, B2B et product show, test de personnalité, jeux d'entreprise, formation, concours de projet, conférences et simulation d'embauche. Sponsor officiel, Microsoft, Accès Bank. Sponsor, AUF, Job, Amen Communication. Partenaire média, TV Plus Madagascar, RLI, No Comment Magazine. Mandritra izany dia ho aiza le rangahy? Tsy hanakory izy resy zay, tsy te ho ratsy fanahy. Andriamatoa Hajaina, ianao aza manahy io ny salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi. Amen communication dia anatin'ny fanohanana. Tongava mbô mitady asa raha mbola tsy manana. Tongava manontany azy ilaozana mialangalana. Mahazo miditra ianao majidy mba hitari-dalana. Misaotra anao Bolo nanome fitenenana. Salama antsika jiaby, henoy fa tsy anenenana. Aty amin'ny lapan'ny tanàna zao ny tenanay. Am salon de l'emploi et de l'entrepreneuriat Maro gasy tsisy asa fa misy doctorat Aza manaiky an'izany raha tsy miasa rahalahy Andriamatoa Rabarinjaka teo vao limogé Manasa anao ho tonga raha sendra intéressé Trano hefa be da be maro isafidianana Sehatr'asa isan-karazany azonao andehanana Basy mirary anao hahita asa amizay mba falifaly Amizay anao mikaly Bolo tairo ny sosialy. Mirosoa any aloha dia ampitao ny saran-dalana. Frais tokana ihany fa tsy misy tapa-dalana. Ataovy madinika le frais anao madama a! Dia manampo tsinona ary asiana fanajana e! Miakatra 750 ny saran-dalan'ireo fiara iombonana. Hisy azo fandehana tongotra ato ho ato. Eny ambony trottoir eny sika no hilanonana. Manana arivo ariary tsy mahavita le retour. Tsisy fitaterana hafa angamba anaovanao secours. Mody aloha zao sy anao fa i battre mon amour. Ampiasao ihany ny tongotra dieny mbola mijoro. Tranga teny Toamasina, Ambolomadinika. Sady tsisy vola vaventy no tsisy vola madinika. Haha, ity mpivaro-tena anankiray nefa nifanena tamin'ny mpaka kitay. Ka dia inona ary no atao? Reto mpanendaka tsy hanaiky handeha lambo zao. Ataoko f'efa azonao an-tsaina fa tsy maintsy ny fitaovam-piasana no nampiasaina. Ho ataony ahoana kosa ary? Efa antso ny manoloana. Tsy vola tsy finday reto mpanendaka efa noana. Farimbonan'ny fanoto maromaro ary ty laona. Hatreo fa tsy idirako lalina ny ahoana sy ny ahoana. Tongava manohana, vonjivonjeo ny seza. Efa andeha indray zao ny afrobasket U16. Latsaky ny 16 taona sokajy zazavavy. Ao amin'ny palais des sports mazava ho azy. Ry Andriamanitry ny kitro, mba tahio ty Barea beach soccer ty handresy an'i Russie. F'efa raikitra ny mondial, kitra ambony fasika any Portugal. Raha te hanampy anay e, alefaso MVola, tonga hiantso anay e, manao mamora, toa mpiasa 4 Efa basket indray zao a. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko.